Akory avy eo? Jocelyn indray no miaraka aminao a, video vaovao a, tontolo ny asa amin'ny internet vaovao indray no iarahantsika zany zao. Tsy inona akory zay a, fa ity antsoina hoe Simplify Ad ity a, zay tontolo ny asa amin'ny internet a, sady manao publicité ianao a no mahazo gain. Zay zany a, raha akapoka amin'ny ankapobeny a, ny hoe lohatenin'ilay site vaovao. Mialohan'ny tena hanombohana, tsara afaka fantatra raha izao anao no tafaraka amiko a, dia Jocelyn Randrianasoloniaina miaraka aminao ao anatin'ity profil Facebook Jocelyn Randrianasoloniaina hitanao eto ity. Cliqueo ilay suivi na follow a, dia maraka an'ireo post maro samihafa ataoko eny amin'ny Miracle ianao. Fa fenofeno isan'ny namana ary izay no antony itenenako hoe cliqueo ilay suivi na follow a, dia maraka ny post rehetrarehetra ataoko eny amin'ny Miracle ianao. Fa mahatratra 1039 nareo manara-dia, ary mbola azonao ataonareo ihany koa ny mifandray amiko ao anatin'ny pejy a Jocelyn Randrianasoloniaina ihany a, fa ato aho somary maromaro ny manara-dia sy ny mi-j'aime an'ilay pejy, dia azonao atao mijery an'ireo vidéo sy photo amin'ireo publication maro samihafa ataoko anatin'ity pejy ity a. Azonao arahana zay a, cliquer ato amin'ny plus ato ianao na more, dia ao anatin'ilay vidéo, ohatr'izay koa ny photo. Dia ny manaraka, azonao atao ihany koa mijery an'ireo vidéo-ko a maro samihafa aty amin'ny canal YouTube. Azonao atao zany ny mi-s'inscrire amin'ny canal-ko a, dia maharaka an'ireo vidéo a isaky ny manao post iaho a, ary aza adino ny mi-cliquer an'ilay notification a na ilay sarina lakolosy kely iny a, mba ahafahanao manaraka tsara amin'ireo vidéo vaovao a zay publieko a ato anatin'ny canal YouTube. Fa mahatratra 310 nareo a no ny abonné amin'ny canal YouTube zay, ary irariako a tonga hatrany hatrany zay. Laha tsika hiverina avy hatrany ao anatin'ilay présentation an'ilay Simplify Ad. Inona zany a? Dinona akory a fa plateforme na investissement anankiray a, no sady plateforme na publicité ihany koa le izy. Dia ny publicité moa zany no tena mibahana toerana ato a, ary ny tompon'ny site dia ity Alex Hayward ity. Dia teratany afrikana tatsimo ny lehilahy, ary tamin'ny septambra teo a no niforonan'ilay système zany. De vaovaovao zany le système raha zay no mahalaza azy a, ary toy izao ny amin'ny antsipiriany. Izy zany a dia tsy maintsy olona feno taona ianao zany a no miditra ao anatin'le izy a, zany hoe 18 taona no miakatra no afaka manao an'le izy. Manarak'izay a, tsy azonao atao a ny manao falsification na manao reny double compte na triple compte reny zany ao anatin'ity a, fa tonga dia banevan'ny zareo any ianao. De ny manaraka, misy an'ilay abonnement ao anatiny a, na ataontsika hoe le membership. Abonnement mizara telo mazava tsara le izy a: eo a ny abonnement standard voalohany a, zay 10 dollars no idiranao aminy. Faharetan'ny abonnement rehetra dia 90 andro a na 3 volana zany a amin'ny ankapobeny. De ny abonnement voalohany io a ahafahanao miditra mpikambana, dia mi-recruter mpikambana, ary isaky ny manao investissement ao le olona na miditra membre, zany hoe manao abonnement re olona nampidirinao a, dia azahoanao a commission directe 25%, ary azahoanao gain ihany koa iny membership-nao iny a 12% isa par mois zany, raha ohatra ka mi-investir zany le olona. De ny investissement moa zany tsy maintsy 100 dollars no miakatra, fa lay membership ahafahanao a mi-créer an'izay 100 dollars zay, raha ohatra ka, satria raha isaky ny olona zany azahoanao 2 dollars 5 ao anatin'le 10 dollars iny, dia mahazo 2 dollars 5 ianao isaky ny olona, isaky ny olona, isaky ny olona miditra mpikambana zany. De rehefa maromaro zay a dia feno 100 dollars, de afaka anombohanao a ka miditra ataonao anatin'ilay. Pack ny YouTube zany, pack YouTube moa zany ny publicité ato anatin'ilay site ty ato, mbola ho avy any tsika rehefa avy eo a. Ny abonnement faharoa na ny membership faharoa iny zany, zay ligne misy ny abonnement-nao iny no ahafahanao mandray commission a. De ty faharoa ty a, 50 dollars ny vidiny a, 3 volana ihany koa le izy na 90 andro a, ary afaka mijery vidéo 9 ianao isan'andro, isan'andro, isan'andro a, zay azahoanao a gain 0,9 dollar isan'andro, isan'andro, isan'andro zany. De raha totaly zany io mandritra an'ilay 90 andro a, dia azahoanao a 81 dollar. De ankoatran'izay a, azahoanao commission ihany koa ireo mpikambana zay miditra amin'ity site ty na miditra amin'ity level 50 dollars ty zany. De toy izao ny fitsinjarany a, misy indimy taona zany le izy. Ny voalohany azahoanao 7%, zany hoe ny olona mi-inscrire amin'ny rohinao direct azahoanao 7%, de ny olona ao ambanin'iny indray azahoanao 5%, de ny ambanin'ny ambanin'izay a azahoanao 2%, de ohatr'izay hatrany hatrany a jusqu'amin'ny level fahadimy a am'ireo olona mi-inscrire ao ambaninao. De hitantsika fa ao tsara zany commission zany a, raha ohatra ka tena handalo a an'izay recrutement zay ianao. De ankoatr'izay a, eo ihany koa ny abonnement amin'ny pro a, zay 100 dollars ny vidiny a, 3 volana ihany koa faharetany a, fa renouvelable le izy a, renouvelable daholo zany reo membership reo. Ianao a tsy maintsy mijery vidéo isan'andro a 19 zay azahoanao a 1,9 dollar par jour. De raha fa totaly io mandritra ny 3 volana zay a, dia azahoanao a 171 dollars zany de retour a am'le membership anao a. Zany hoe izy ihany zany a efa afaka mamerina ny tenany a ao zany. De ny commission a 26% ny anazy, zany hoe manomboka eo amin'ny 7% no ny level voalohany a, na ny olona inscrit amin'ny rohinao direct, de ny olona inscrit amin'iny olona inscrit taminao iny a azahoanao 5%, de ohatr'izay hatrany hatrany, 3%, 3%, 2%, 2% ary 1%. Ty ndray zany a 10 midina zany hoe olona be de be anaky 10 milahatra midina any zany a inscrit amy rohinao a, dia azahoanao a commission daholo zany. Hoe raha tena dinitsika zany a, ny base-n'le izy a dia ma affiliation anazy a sy produit de publicité anazy a, ma affiliation anazy sy ma produit de publicité anazy a, dia le izy zany a ny recrutement zany tena mibahan-toerana atao anatiny zany. De raha ohatra ka te hanararaotra an'izay ianao a, dia asaiko ianao anjohy avy hatrany amin'ity rohy a miaraka amin'ity vidéo ty a, ary vakio tsara ny voasoratra etsy amin'ny description etsy. Ny manaraka ianao zany a afaka mi-investir ihany koa ao anatin'le izy, misy pack d'investissement mitokana ihany koa le izy a, 100 dollars ozy a ny farafahambany a, isaky ny azomany retrait a. Araky ny hitantsika ety zany zao a, teneniny am'le hoe withdrawal ity a, dia matetika 24 heures zany maximum ny izy a lay pending zany na statut ivalidevan'zareo anazy zany hoe miodikodina eo izy a mbara-pa valide anazy zany, de 24 heures zany maximum de azonao le paiement. Ny dépôt ndray a dia azonao atao a, misy fomba telo a eo a: ny Perfect Money a, ny Coin Payment na ny ataontsika hoe crypto a, ary ny maromaro ny crypto anatiny ao a, ary ny Payeer ihany koa. De ny Ny validation an'lay paiement nao zany dia 24 heures ihany koa, zany hoe ao anatin'ny 24 heures zany dia validé lay paiement nao na lay dépôt ataonao zany ao anatin'izay zany, maximum zany zay 24 heures zany. De am'zao fotoana zao ny compagnie dia mitady olona hisolo tena isaky ny firenena na zany ka azahoanao karama isaky ny 2 volana zany izy ty dia ohatrohatr'izao ny fandehany. Raha ohatra ka mahazo olona 20 ianao amy rohinao direct zany manao miditra membership na 50 dollars na ny 100 dollars ka feno 20 reo de azahoanao 200 dollars isaky ny 2 volana zany. De raha mahazo 50 ianao de azahoanao 600 dollars isaky ny 2 volana. De raha mihoatra ny 100 de azahoanao 1000 dollars isaky ny 2 volana zany. De izay mihitsy no antony nidirako am'ty ataontsika hoe système vaovao ty satria sady te hanao pub ny vidéoko no ihany koa te hanararaotra an'ity représentative isaky ny firenena ty zany. De afaka miditra ihany koa ianao tsy voatery ariary no manao an'le izy fa afaka miditra ihany koa ianao. De concours io zany de zay manintona ny olona betsaka no tafiditra am'izay zany, fa anjaran zareo admin moa zany no mandray an'ilay critère zay zany. De misaotra anao nanaraka an'le présentation. Hiditra amin'ny lafiny teknika am'izay tsika, ahoana ny fanaovana anazy. Araky ny nambarako dia misy rohy mitondra anao am'ty site ty any mitondra anao am'ty pejy ohatran'izao ty. Inona ny ataonao voalohany? Cliquena avy hatrany lay register. Rehefa avy eo de fenoinao tsara zany reto bangy reto eo ny hitanao eto ambony eto zany tonga de ny anarako moa zany satria ny rohiko no ivatananao de ny eto asivon'ny prénom nao dia ny anarana lava iny na ny nom eto dia ny adresse email, ataovy email mandeha tsara, dia ny pseudo na ny anara-petaka ny atao ato anatin'ny username, dia ny mot de passe ataovy sécurisé tsara, dia mampiditra fanindroany ilay mot de passe ato ianao firenena misafidy Madagasikara ato anatin'ity country ato ty numéro téléphone tonga de 034 na 033 ohatran'ny mahazatra reny na 032 arakaraka ny opérateur misy anao zany. Dia ity tsy voatery fenoina, tsy manontany an'ity intsony izy raha ohatra ka mipetaka eto ilay pseudoko, tsy manontany an'ity intsony izy. De raha ohatra ka moa zany manontany an'ity izy de afaka fenoinao ohatra hoe Facebook, raha ohatra ka tany amin'ny Facebook nahitanao ny vidéo, ka tany amin'ny YouTube de ataonao hoe YouTube, satria iny zany mamantarany zareo hoe inona ny trafic tena mandeha tsara. Aorian'izay fenoina tsara ty, averina tapena eto zany le code captcha ty ary cochena ty "I agree the term and condition" ety dia cliquena avy hatrany lay hoe register. Aorianan'izay vita zay dia sokafanao ny mail de mahazo mail de validation ohatr'izao ianao. De somary takona kely ty rambony ambany ty fa cliquenao iny de ina zavatra angatahany manaraka. Vao miclique an'iny ianao de mangataka mot de passe secondaire izy, zany hoe mamorona mot de passe ray fanindroniny ianao hafa an'le mot de passe tamin'ny voalohany iny dia iny validenao indray aorianan'izay ianao passe manao login avy hatrany. Tonga eto tsika, ampidirina ny pseudo sy ny mot de passe ary ilay code captcha zay hitanao eny: 1 S 79 J. Tonga ato amin'ny espace back office nao ianao. Inona atao manaraka? Tonga ato ianao zany de mila mamakivaky an'le site amin'ny ankapobeny. Ny atao manaraka, miditra anao am'le compte dia fenoina tsara ny profil, tokony ho 100% ohatrany anazy ao ny profil anao. De mialatsiny atakory le IP. Sy ilay sponsor ko fa io moa zany tsy tokony ho fantatrao, fa maha vidéo fampianarana vidéo mba tsy hisy spam am'lay olona any ianao dia somary takonako zany le izy. De vita feno tsara zay mombamomba anao amin'ny profil zay. Jereo tsara, misy onglet maromaro ao eo amin'ny sarinao eo ny fameno ny information momba anao eo ny processeur de paiement fenoina tsara. Cliqueo tandrify an'le coin paiement eo de fenoy tsara lay adresse crypto rehetrarehetra zay anananao. Ohatra anazy zao nanaka tamin'ny Sollet aho bitcoin, ny ethereum, ny tron, ny tether, reo ny fenoiko tao anatin'ilay Coin Market Cap. Fa iaho moa zany ny Sollet ty ny anahy ny ampiasaiko satria iny mifandray amin'ny S Group. De rehefa feno tsara le izy de tokony hahazo profil complet 100% ohatr'izao ianao. De ankoatran'izay ny atao manaraka de mandeha ianao manao dépôt, miditra ianao ato anatin'ny finance de manao add fond, dia mi-ajouter fond ianao. Na fa nasiako 160 $ ato de anomboako anazy zany. Dia ny dingana manaraka, rehefa tafiditra le vola iny, le tenenitsika teo hoe mety ho 24 heures vao tonga eo le vola, tsy mipaniky ianao fa zareo zany vérifier zavatra maro. Mbola hatreto aloha mode manuel le izy zany zao fa tsy mode automatique, de zay mahatonga le izy vérifier-ny zareo tsara, satria ao anatin'ny fotoan-tsarotra momba ny crypto tsika indrindraindrindra am'izao fotoana zao, dia tsy maintsy mivérifier tsara zany mba tsy hanana olana le système. De ankoatran'izay vita ny azoana fond de miditra am'lay membership am'izay ianao, miditra amin'ny compte cliquena lay membership, dia iactive membership anakiroy tamin'ny alalan'ilay présentation le nataontsika teo iny ty. De le 10 $ ho activeko de le 50 $ ho activeko, dia ny 100 $ ambiny ividianako an'ilay pack de pub zany de ahafahako mahazo an'le plan atao ambany. De fanaovana anazy cliquenao lay purchase eto ty, hoe clique zao am'le 10 $ dia mila vérifieko aloha hoe le fond teo nampidirako anazy, arakaraka ny idiran'ity volanao ty ato amin'ny Tether ny idiran'ny volako 160 $, 160 $ TRC20 le izy zany. De any zany no anaovana anazy zany. Rehefa manao anazy ianao, cliquena ndray mandeha ilay membership, dia cliquenao lay purchase, dia 10 $, dia ty le izy Tether TRC20, de atao anatin'ilay coin paiement, tsisy frais ozy izy teneniny eto dia 10 $, I agree terme, dia submit. Dia hitantsika tanteraka soma tsara le izy teneniny eo iny. Vita zay ny amin'ny membership 10 $. Ny atao manaraka, cliquena indray ilay 50 $, cliqueko zany le purchase indray dia misélectionner an'ilay processeur ihany koa aho. Dia io tsy voatery coin paiement fa rehefa crypto zany de efa io fotsiny nataondreo anarany zéro fee, tsisy frais zany dia 50 $, dia I agree, dia submit, dia vitako zay ilay membership anakiroa teto. Inona ny atao manaraka? Hitantsika vita tsara izy iny dia miseho eto ambany eto lay membership anakiroa. De ny atao manaraka, hividy an'ilay plan am'izay ana, de miditra atao amin'ny onglet finance ianao dia ty buy plan ty indray le izy ato indray zany rehefa hividy an'ilay plan d'investissement ao anatin'le izy ianao, na plan na pub moa zany, dia 100 $ vidiny de afaka mividy maromaro ianao, fa ray aloha zany ny vidiko atsika ty ahafahanao mijery an'ilay YouTube vidéo le teneniny io ato zany ny maximum zany 10 000 $ zany maximum azonao ividianana ato, zany hoe 100 ka hatramin'ny 10 000 $ zany le izy, dia azahoanao an'ireo commission maro samihafa le nitenenitsika teo. Dia raha ohatra ka fa ao anatin'ilay wallet zany dia lay balance no cliquenao, zany hoe rehefa ao anatin'le back office misy anao zany. De fa raha ohatra ka tonga de processeur direct zany ividiananao anazy dia ato zany nidiranao ia zany satria efa ao anatin'le site le vola, dia atao anatin'ny balance zany no akako anazy. Dia inona ny atao mandeha aho hiditra ao anatin'ilay CoinPayment, de ohatran'le teo ihany no ividianana anazy TRC20, de iny fa meny eo le fond ao anatin'le TRC20, dia ray investissement izy de mividy 100 aho zany ty 1 $ ny ray ozy izy, dia manome 100 $ iny, dia cliquena amizay le agree. Averiko le mandeha atao anatin'ny balance rehefa ao anatin'ny site izy raha ohatra ka anao achat direct, tonga de makany amin'ny processeur de paiement anao ianao, dia ato zany atao anatin'le processeur cliquena, dia cliquena amizay le hoe submit avy eo, dia teny izy vita somatsara le izy teo izy, de azonao jerena lay membership ato anatin'ilay site zany zao atsika io le membership anakiroa, dia azonao atao ny reo zany le plan atao anatin'ilay vidéo zany, le pub an'le vidéo, dia mijery vidéo indray ianao zany mba azahoanao an'le gain, de ato no cliquena lay YouTube vidéo ato, de reto le vidéo zay azahoanao 10 cents 9 ny teneny ato atsika eto ty, dia mijery an'ireny tsirairay zany ny ataoko zay zany missionko zany zao mijery an'ireto vidéo 9 reto, cliquena fotsiny le izy mandritra ny 45 secondes zany ny vidéo anakiray no miseho somary ratsiratsy connexion ko aty, fa manao fanandramana anakiray tsika dia ho hitantsika eo ny tohiny. De ohatr'izao zany ny ataonao isan'andro zany hoe mijery vidéo 9 resaka nahandro zao ty zany hoe ohatrany hoe forcena hijery vidéo le olona, dia compétition tsinona ny ao anatin'ny YouTube, dia arakaraky nombre de vues nao no maha numéro un anao de be dia be ny olona mijery an'iny vidéo nao iny avy eo. Dia playevantsika le izy ratsy be ny connexion. Na izany zany hitantsika ireo daholo zany vidéo misy 9 zany ireo, de tsy maintsy mijery an'izy 9 ireo fa efa nazavaiko tamintsika teo hoe 45 secondes, tapitra ny 45 secondes dia mahazo an'le gain 10 cents iny ianao, de miditra amin'ny vidéo hafa indray, de rehefa tapitra izy rehetra dia miala teo daholo lay vidéo 9. Ohatr'izay zany ny ataonao amin'ny ankapobeny ary aza adino, misy an'roa io miaraka amin'ity vidéo ty eo ambany eo dia amin'iny ianao manao inscription. Mbola hidirantsika amin'ny vidéo manaraka ilay antsipiriany amin'ny fanaovana pub sy ilay fijerevana pub ohatran'ity. Mandra-pihaona amin'ny vidéo manaraka indray ary aza adino ny mifandray amiko raha ohatra ka manana fanontaniana ianao. Apetraho ny commentaire ao ihany koa fa ezahako valiana ny commentaire nareo raha misy fanontaniana ankoatran'izay. Veloma daholo tompoko.